Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mifanary tava toy izao indray. Azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny sitrapony ary koa sakafom-panahy ho antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alarobia 28 Mey 2025, ibanjinantsika ny lohahevitra manao hoe Mitari-dalana ny Fanahy Masina. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Niandry dia niandry an'i Jehovah aho, ka nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Dia nampakatra avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy, eny tamin'ny fotaka mandrevo. Ary nampitoetra ny tongotro tao ambony vatolampy izy ka nampijoro ahy. Ary nanisy fiheram-baovao teo am-bavako izy, dia fiderana an'Andriamanitsika. Maro nahita sy hatahotra ary hatoky an'i Jehovah. Sambatra izay olona manao an'i Jehovah ho tokony, ka tsy mivily ho naman'ny mpiavonavona na mpivadika ho amin'ny lainga. Amena. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra Mpanafaka Ianao ary velona mandrakizay, ka mitondra fahavelomana ho anay koa, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary mivoninahitra ary no masina izay Tompo ô, manoloana izany maha Andriamanitra Tsitoha Anao izany. Ary dia mahatsiaro ny tenanay koa fa tsy tanteraka. noho ny fahamasinanao. Koa manatona am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, no ovanay ny vavakay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity, ry havana malala, dia ho hitanao amin'ny Epistily faharoa soratan'i Paoly amin'ny Korintiana. Korintiana faharoa, toko fahatelo, ka ny andininy faha-12 ka hatramin'ny faha-18. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Koa amin'izany, satria manana izany fanantenana izany izahay, dia sahy tokoa. Ary tsy tahaka an'i Mosesy, izay nanarona ny tavany tamin'ny fisalobonana mba tsy hibanjinan'ny zanak'Israely ny faran'izay nihalevona. Fa efa donto ny sainy, fa ambaraka androany dia mbola tsy nesorina ihany izany fisalobonana izany. Raha vakiana ny tenin'ny fanekena taloha, satria ao amin'i Kristy ihany no anesorana izany. Fa misy fisalobonana manarona ny fony ambaraka androany raha vakiana ny tenin'i Mosesy. Kanefa rehefa miverina amin'ny Tompo izy dia esorina ihany ny fisalobonana. Ary ny Tompo izany Fanahy izany, ary izay itoeran'ny Fanahin'ny Tompo no itoeran'ny fahafahana. Fa isika rehetra kosa amin'ny tava tsy misarona dia nijery ny voninahitry ny Tompo toy ny amin'ny fitaratra, ka ovana hahazo izany endrika izany indrindra avy amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra, toy ny avy amin'ny Tompo, dia ny Fanahy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho anao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay tia anao. Nofonaina ho antsika anio ny vakina tamintsika teo. Epistily faharoa soratan'i Paoly amin'ny Korintiana, toko fahatelo, andininy 12 hatramin'ny 18, dia nanazavan'i Paoly Apostoly ny amin'ny voninahitra momba ny raharaha nanendrena ny Apostoly, sy ny fihoarana izany noho ny voninahitry ny lalàna. Maneho indrindra ny olona afaka, ny olona afaka. Fahasoavana lehibe tokoa no iainana amin'izany fahafahana izany. Asehon'ny Soratra Masina eto ary, araka ny mofonaina, fa ny olona afaka dia izao, mahatakatra ny hevitry ny Soratra Masina. Ny olona afaka dia mahatakatra ny hevitry ny Soratra Masina. Hoy ny Soratra Masina hoe, Izay itoeran'ny Fanahin'ny Tompo no itoeran'ny fahafahana. Ary izany itoeran'ny fahafahana no afaka fisalobonana ka mahatakatra ny hevitry ny Soratra Masina. Ny atao hoe fisalobonana dia fahamaizinan-tsaina manakana ny olona tsy hahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Tonga donto ny sainy sy ny fony ka tsy mety mandray, tsy mahatakatra ny fahazavana sy ny fahamarinan'ny Soratra Masina. Hany ka manaotao foana. Andeha isika ry havana, tsy hanaiky ho rakofan'ny Satana ny fisalobonana, fa mba hanaiky ny fitarihan'ny Fanahy Masina kosa hahatakarantsika ny hevitry ny Soratra Masina. Ny olona afaka dia izao, mijery ny voninahitry ny Tompo. Mijery ny voninahitry ny Tompo. Ny olona manana fanantenana araka izay lazain'i Paoly azy dia manana fahasahiana mijery sy manatrika ny voninahitry ny Tompo. Izany hoe samy manatrika ny Tompo amin'ny maha izy azy sy araka ny fanekena ny sitrapony. Satria avy amin'izany ihany no ahafahany koa manafy voninahitra ny olona tsy ho tratry ny fisalobonana. Ny olona afaka hahatakatra ny hevitry ny Soratra Masina tsy mino an'izany ho vavolombelon'ny Tompo ka zao tafiany voninahitra koa. Raiso izany ry havana ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny olona afaka izay mahatakatra ny heviny Soratra Masina sy mijery ny voninahitry ny Tompo. Misaotra Anao izahay, Tompo ô, fa hery lehibe ho anay sy ny finoana ho anay izany. Tompo ô, sitrano ireo marary, ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra mantsy Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Ampirezo ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo marefo sy kiolona ary ireo sahirana. Tsinjovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano ary ny fikasanay. Ny vavakay dia atao eny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona inona. Fa aoka ny fihavanana sy ny finoana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.